Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao alina izao. Tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Isoavola. Isoavola. Asa soratry i Nambo Miventso. Ireo hamelona ny tantara, Daniela, Louise. Alain, Onimamy ary ny mpanoratra. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Fa ho aiza le ty nareo zany toa ohatry ny mavesabesatra a? Hidina kely any Ambahiakany letsy Rakajy a! Hamangy ny ray aman-drenin'ny ankizy a! Hiaraka aminy angaha ianao? Raha ny sary tokoa ve akia moa ry Felana a! Hainao ihany akia ny asa miandry aty a! Rahoviana marina izany lesy ny mody e? Sabotsy any letsy e! Sabotsy ahoana le ty a? Ka misy raharaha ho vonjenay any letsy ny tena marina a! Dia tsy maintsy avy manatrika an'izay zay vao afaka miakatra. Ny rahampitso koa moa efa fotoam-bita hihaonako amin'ny ray aman-drenin'i Felana dia tsy maintsy midina androany izay. Lavitra ihany mantsy ny lalana ka tsy maintsy hanao lava alina izay izany. Hitondra fiara izany lisany e? Ie. Ho any amin'ny garazy haka fiara mihitsy izay hitan'ilay io. Natao entretien tsara mantsy izao manary an-dalana ko. Marina aloha ny an'ilay e! Fa ny olana izao an! Dia inona ry ty? Ka le afera amin'ny zoma ka! Oadray! Hay tokoa moa izy an'iny e! Fa mankaiza koa raha ny sainareo izany e? Dia ahoana ry Felana ny atao amin'izany a? Adinoko raha tsy Rakajy nampiatsiahy ahy io a! Fa raha avela any aloha izany e! Sera masaka be izany ko avela amin-dry ahoana ary e? Hihi! Andao handeha fa masaka ve moa rahoviana ny olana? Kandra milay be nge zany e! Dia ahoana indray izany? Sady tonga dia vola be zany vao mipoaka eo a! Hum. Zao angamba letsy no mety a! Hum. Hidina kely any amin'ny fianakavian'ny ankizy zay androany dia miakatra any zoma maraina. Mba hafa kokoa mantsy ny mandalo noho ny le hoe tonga dia tsy hita mihitsy a! Ok ary e! Zay zany! Miandry an'lah ny ekipa a! Ok letsy Rakajy a! Dry, fa inona koa ity mampikoropaka an'ikala kely ity mampiripiry trano tampoka eo e? Ka na izaho koa aza anie ramatoa vao gaga hoe inona ity mahazo an'ity zafikelinao? Handray vahiny ko! Vahiny iza no raisin-droky eo e? Fa angaha tsy hitanareo ry bebe ny olo-manga tonga aty an-tanàna? Fa olo-mangeza ry kalakely no avy ao a! Tonga hamangy tanàna ny zafikelin-dry Koto vahiny sy Velonoro sakaizanareo atsy atsimo e! Iza izany? Le kalakely ry ve? Ie, Ikafelana re fa iza indray e! Hay ve ka ity kalafelana no ity kalasoavola olo-manga e! Fa hita fa zany ko! Nareo marina tsy mba nahita ny paoziny tonga ao fa ohatran'ireny tsy nite-hafin-dalitra ireny hoa! Ny mpanjaka vavy no mbola tsy hitako. Mba mahita ambara koa ty ndriko ty ka! Ndehana tondray ny anana fa tsy ilaozana mirediredy eo e! Aa kosa ry bebe a! Efa ho avy eo izay izy roa fa aleo rehefa avy mandray an-dry zareo. Aa ho avy ianao inona eo moa a! Ary izy roa ahoana koa? Angaha tsy felana no nolazain'i Ricky teo ka? Miaraka amin'ny olon-tiana izy ry dadabe a! Zany ka tena tovolava tsy mitovy amin-dry Lebema sy ry Dasoa a! Manginy ty vava fa aza manamavo leo e! Reny ny tena atao hoe tovolahy ry Soavola a! Sady manan'omby maro no manana trano be velarana hamokarana, inona indray no mbola kandrandry mihoatra an'izany e! Hitanareo eo izany olon-tian'i Felana izany rehefa tonga eo. Efa ho avy ary angamba ry zareo f'efa nilaza tamiko hoe avy hatrany dia ho aty rehefa avy miresaka amin'i Ringakoto vahiny sy Ramatoa Velonoro. Hody ny aty e! Izay ary nenareo. Hody ô! Oh! Ao mandrosoa ry reto a! Manahoana ny ato ô? Manahoana bebe beby sy dadabe Randria? Eh! Salama tsara anaka. Ie, salama ka. Ao, meo akalana hipetrahana ny vahiny ry Sovola. Ao mipetrapetraha ry reto a! Eh! Ka rehefa mahazo toerana dia hono hoa. Inona no vaovao anaka nandritra an'izay fotoana elaela tsy nahitana anareo izay? Ary tonga soa aloha e! Eny hoa, sady toa niova be ity kala Felana batsaka taloha. Aiza koa e! Soa ihany kala soa vola fa efa niteny aloha hoe ho avy eo ny Felana, raha tsy izany dia tsy nisy nahafantaranay an-dRiko intsony ko! Hum, aza dia be resaka ry bebebeby a! Fa zany hoa eo ihany fa mba roso mangahazo ry soavolo reto vahiny reto a! Ho fahanan-dresaka eto fotsiny ve reo e? Hay, vetivety a! Aa, aza dia misahirana akia a! Tsy misy misahirana izany ry Felana fa hono hoa. Hum, eny ry dadabe. Mba iza tokoa moa zato tovolahy ranjanana sy be detanta eto anoloanay izato e? Mba be filaza koa ianao izany ry dadabe a! Marina izany ko! Izy ny olon-tiako zareo a! Azafady re fa adinoko tokoa ny nampahafantatra azy a! Hay! Dia faly mahafantatra ry se a! Ee, dia faly mahafantatra ingahy tokoa moa izany izahay e! Ie, dia faly tafahoana aminareo koa e! Reo ry zareo a! Reo aloha masaka azo naroso fa ialana tsiny a! Misaotra akia a! Misaotra betsaka amin'ny sahirana e! Sady tony moa tsy dia fahita any amintsika any koa e! Sa ahoana ry Felana? Ie, fa tapaka ilay resaka teo. Ee, eto koa fa hono hoa, iza moa izany no fiantsoana an'i Seka? Hay ve, Vonjy ny anarako e! Vonjy? Ie, Vonjy ny fiantso azy. Ry zareo indray kosa ry Vonjy a, ny dadabe Randria dia bebe Beby, raibe sy renibe an'i Soavola. Soavola indray kosa moa namako eo tsy nifankafohy tamiko efa hatramin'ny fahazaza e. Ah! Dia faly mahalala anareo koa ny tenako. Faly mahafantatra an'i Ramose Vonjy. Hum! Vonjy fotsiny akia fa ndry koa Ramose mose ahoana koa e! Dia gaga ako. Ah fa zany eo ihany e! Fa tena mamy aloha le mangazo e! He! Ety aminay ry se dia tena tsara ny mangazo a! Mazotoa ry se fa aza mihafahafa! Ie! Fa hono tokoa ary Felana? Ahoana izay dadabe? Inona tokoa moa izany no asan-driako any Antananarivo any ka? Hum, mpandraharaha ara-barotra any ve za? Zay ny ataonay any. Manana tranom-barotra lehibe anankiroa zay izay an, i Vonjy no mitazona ny iray dia za kosa no mitazona ny anankiray. Hay efa tena lasa lavitra mihitsy an! Tafita re tsy ndroko zamiko. Hum, aiza koa e! Ka ny anay zao toa ny ry Kiasoavola tsy misy atao ankoatra ny tondrakanana sy mivarotra saribao. Maninona tokoa moa ndry ry Soavola raha mba mamonjy renivohitra amin'izay a! Mitady asa hafa. Amin'izay mba manam-pivoarana fa tsy toy izao foana ko. Eny hoa akia e! Fa inona nefa ny asa azoko atao any ka? Be dia be re tsy a! Ohatra hoe manao ny ohatry ny ataonay dia efa mety. Ka aiza no ahitana enti-manana ho amin'izany e? Ny harapaka aza eto mila tsy ho hitako. Mora ny manao an'izany raha vonona ianao ka! Afaka mitady lalana hanampiana anao ange izay e! Eny oa! Sady tsy mbotry ve ky miaraka ihany dia adrisa indray vao hifanary. Eny oa! Mba jereo tokoa ity ondry botry ry Felana kely fa aza avela ho votositosika a! Mahaliana ahy ry dadabe sy bebe izany resakitsika izany a! Soa mba hitady lalana tokoa, amin'izay mba hiova ihany ny fiainantsika telo mianaka ko! Ee! Za aloha rankizy ohatran'ny manany amin'izany ka! Ikala Soavolo ty olona zara raha nahita fianarana ka inona moa no hainy amin'izany fandraharahana ara-barotra izany? Mivarotra saribao etsy atsimo-tsena aza akia ikala kely io mbola misambadidaka mamerim-bolan'olona ko maika fa hitantana tranom-barotra izany? He! Mba aiza koa akia izay vola hoe enti-miainga anaovana an'izany a! Izany hoe Resaka mba tiana hatavy ny azy roko. Aza manao an'izany ianao Radada a! Tsy hainao angaha ilay fitenenana hoe ny erikerika mahatondra-drano? Hum! Fa inona moa no tian'ingahy ambara amin'izany ko? Ohatra omeko anao fotsiny a! Hum! Mihaino anao aho. Nareo milaza teo fa manana tsenana saribao soavola. Ie, manana tsena iray izahay ka. Ka ndeha ataontsika hoe io tsena io niaingàna. Laniana ny entana, tsy kitihana anefa ny vola. Nareo toko manana tany sy tanimbary, tanimboly? Ee, manana ihany aloha izay fa tsy hoe maro e! Fa ahoana aloha e? Ka ireo no amidy dia anampiana ny vola tsaribo ry dadabe Randria ô! Dia ireo avy eo no entin'ny Soavola manangana tsena any Antananarivo. Ny toerana misy any, ny mpanjifa maro. Tena hevitra mety izany. Vitako izany ka! Raha izany no tanteraka, tsy mba ho tonga toy ny mpanjaka kely toa anareo koa ity soavola mpisoavola aman-tany kely ity. Mangina kiala kely ity! Tsisy saina. Marina kosa ny azy Randria. Tena tsisy saina ka. Tsisy saina aminao ahoana koa zafikeliko e. Ny lovan'iza no amidiako e? Ha! Tsy manana afa-tsy ireo anie tsika Rabeby e. Ka tadiavinareo amidy ahoana koa ny lovako? Ha! Sanatria. Dadabe a! Fa nga moa raha amidy le izy dia ho very fa maka toerana fotsiny e! Solointsika tany be sy lapa tsara tarehy any Antananarivo izany vao mandeha tsara ny asako. Hum! Tena lalin-tsaina marina ianao ity ka! Takatrao tsara ny tianay hahatongavana. Soso-kevitra ihany moa ny anay eny ry izy telo mianaka a! Na amin'ny maha namana tsy fohy an'i Soavola no itenenako an'izany, anjaranareo kosa anefa ny mandalina sy mamakafaka. Dia ahoana Randria? Ny amin'inona? Hevitra mety tokoa ny naroson'i Trikala Felana teo an! Sao dia tokony hirosoana avy hatrany an! Za anie Randria ka mba te hahita an'izao Antananarivo Tananarivo mamiratra fatratra tantarain'ny olona lava izao e! Aiza ve ko! Dia mandra-pikipin'ny masoko dia tsy mba hita an'izany! Aza dia mirediredy Rabeby a! Ndeha ny sosoa hariva hataingina fa tsy ilaozana manonofy volana tsy ho kilalao eo! Marina kosa ny an'i Bebe ry Dadabe a! Za mba te hitovy amin-dry Felana. Tena sambatra ange izy ry Dadabe e! Vola anie izany ananany izany e! Jereo tony, mendro alina be izao aho. Mivarotra saribao anefa aho efa lany telo gony vao mahazo ohatr'ity. Mba diniho ihany Randria ny hoavin'ny zafikelinao fa aza dia tia tena a! Isika ange ka efa azo moro-tevana e! Mba iza ny hisarongotan'i Soavola kely eo raha tsy hanampy azy isika? Ny aina efa hainao fa tsy mifametra koa. Eh eh! Ka tsy foko amidy izany ny lovako ramatoa tia! Raha sanatria ka tsy mety tampoka ny zavatra ataon'i Kalakely io dia inona fa tsy ao tsika sy anao no raisina? Ny an'i Dadabe kosa izany dia tsy mba misy vinavina tsara mihitsy fa ny fanahiana no atao be dia be ko aiza moa mba hanam-pivoarana mihitsy isika? Ao moa re Dadabe a! Mba ekeo re a! I Felana sy Vonjy ange ka efa nilaza fa vonona nanampy ahy e! Fantatro fa tsy hahavita hamela handefa rery izany Felana. Tena namako ange iny e! Aleo fa dinihana miandalana ny amin'izany e! O Randria! Mifohaza fa efa 7 ora maraina ange izao e! Izay Soavola aza efa avy nanondraka anana. Odry! Atao tsy mihetsika ihany ilay rangahy ity. O ry Soavola! Soavola! Itondray rano mangatsiaka aty aho anirahako an'ity rangahy ity fa mibonoka tsy mety mifoha ato am-pandriana ato raibenao. Mihaindry bebe koa o! Aleo re izy mba hatory maraina fa hifohanao inona anefa e! Na dia matory maraina tahaka ny inona aza ve akia dia efa ny 7 mbola tsy hifoha ihany e! Itondray rano aty aho hoa! Izay no teneniko an-dry teo, dobasana ny rano angamba io vao hihetsika, kody manao be marenina fotsiny eo. Aza dia mampiomehy ry bebe a! Ao hamoazako azy. Jereo ange raha tsy mody rendrika be e! Mody tsy mihetsika mihitsy izy. Ny akoho sy ny gana akolita anie tsy efa mimenomenona miandry azy. Dadabe a! Dadabe ô! Dadabe e! Ohatray? Tena tsy mihanihany izany io ry bebe fa jereo anie e! Mihenjana be tsy misy mihetsika aza ny tanany ko! Ny andriny tsapao fa mangatsiaka be! Aza miteniteny foana retsy a! Randria a! O Randria a! Ry lanitra o! Fa maninona re ity andefimandriko a? Marary ve izy ry bebe? Randria a! Randria a! Hay! Randria a! Fa ahoana? Mifohaza ry Randria malalako! Fa ahoana ry bebe a? Maty raiben-dry rehetra! An? Fa maty ahoana? Aza dia manao sangy ratsy re ry dadabe a! Maty ho ahy e! Ianao efa tsy miaina intsony e! Tsy mitapy intsony ny fony! Dadabe a! Dadabe! Dadabe malalako a! Mifohaza moa e! Fa nahoana dia nilaozanao tamin'ny ora tsy ampoizina izay e? Mbola mila anao ange aho ry dadabe e! Maty retsy Randria! Nilaozantsika mianaka e! Mafy izao! Mamangy amin'ny fahoriana akia Soavola a. Mamangy amin'ny fahoriana akia ry Mahereza bebe a. Mitrakà ry bebe a. Tovo-dalana ny azy. Misaotra anaka izany a. Misaotra ny fijoroanareo. Misaotra ry izy roa. Nareo moa ity dia handao anay sahady ko. Tsy maintsy mandeha na malaim-pisaraka aza e. Ny asa miandry mbola raharaha be. Aza manaky fa vangivangianay matetika aty nareo a! Zay mantsy tsy maintsy manainga zaoko. Efa tokony tao aorianan'ny raharahan'i Dasolo tamin'ny sabotsy iny aho izay no tokony nandeha kinanjo moa ny namana tiana no tojo fahoriana dia atao ahoana no tsy hanotrona e! Tsy maintsy nandevina an'i Dadabe Randria. Zava-dehibe tokoa izany anaka fa mankatelina indrindra. Ok izay bebe a! Te hanainga izao tokoa moa izany nareo? Za hiaraka aminay ndry e! Sady maka rivotra kely hi na 3 andro fotsiny aza! Raha ny satriko sy ny faniriako moa ve ki saingy an-dry ihany e! Raha mandeha tokoa anaka! Eny hoa! Ontso, ataoko ahoana koa ary ny hamela an'i Bebe irery hangina eto e! Voalaza ve Dadabe dia handao anao koa aho? Mandehana retsy raha te handeha ndriky fa tsy manahy zany a! Za eto foana sady rehefa tena nandinika koa dia. Dia maninona ry Bebe? Dia mila mandeha ianao e! Any ianao mijerijery ny tokony atao hivelomantsika mianaka. Randria mantsy efa tsy eto intsony. Tsy maintsy miavotra irery isika. Indrindra moa fa indriko fa ny avy moa tsy efa ho vita e! Misy fahamarinany tokoa izany tenin'i Bebe Beby izany an! Dia tena handeha ve ary Bebe? Mandehana retsy a! Ry Felana mantsy raha handeha izao an, dia mety ho amin'ny fotoana tsy mbola hay indray vao hiverina aty. Ko raha ity aman-taona indray re vao ho hita dia ahoana? Marina ihany aloha izany e! Izay mantsy be atoany ka mety tsy mbola fantatra izay andro hiverenana. Izahay roa koa nge tsy maintsy manangonangona kely ato ho ato e, amin'ny fanomanana ny raharaha. Izany mihitsy. Izay mantsy no nifampidinihanay sy ny ray aman-drenin'i Felana efa hatramin'ny larobia tao amin-dry zareo e. Izany ve anaka? Eny ry bebe a! Dia tongava soa ny andro malaza e! Miomàna ianao ry Soavola dia mandehana a! Eny ary e! Andraso ary aho hiomana vetivety e! Malakilaky kely ndry sao taraiky aty tsika a! Vetivety aho ka! Oay e! Hay ve be olona be ohatran'izao aty e! Ary tena feno fiara a! Ie, efa hiditra an'Antananarivo amin'izay nga ndry izao? Mahafinaritra a! Sady e, feno manjelanjelatra be daholo izay tazanina. Jiro akia ireny a! Ireny no ampiasaina aty fa tsy solika mitovy amin'ny any aminareo. Hay ve e! Ka ahoana? Tian-dry e? Ahoana moa no tsy ho tiako ka! Marina raha tsy tamana avy hatrany aho vao tsy migadona akory. Izao izao tsika eto Ankorondrano. Mandeha kely tsika dia tonga ao Analakely. Nga? Zao an! Rahampitso ndry entiko mijerijery tanàna dia hita ndry tsara daholo ny retraretra aty rehefa mazava ny andro. Kay! Tena paradisa kely akia! Akorondrano moa izy teo? Ie, Akorondrano. Marina moa raha hino an'izao bebe raha ho tantaraina a! Jerena irony trano fitaratra be no miezinezina aok'izany e! Jereo toy ny ravaka mandravaka ny lalana, ny jiro, ny fiara, ny olona, kay tena mamiratra daholo izay jerena e! Toy ny hoe manofy sy manidintsidina izany ako. Aza dia mampime akia. Ka hita fa marina izany ko. Tonga aty Analakely ity tsika izao a! Io hitan-dry? Ie! Hitako! Oay! Oay le rano mitifitifitra tsara be! Oay! Tena tsara be mihitsy! Jereko nge ny trano ry e! Fa mpanjaka ve zany no mipetraka ao e? Aa! Angaha amin'izao misy an'izany mpanjaka mpanjaka izany intsony e! Io ity no atao hoe lapan'ny tanànan'Antananarivo a! Ay! Hay! Tsara aok'izany ity izy ko! Ohatry ny hoe vazaha izany no mipetraka ao e! Aa! Ary andao aloha hidina dia hihinana amin'ny masikita sy mba handray labiera kely etsy akia. Eny ho'a lesy. Ao midina akia aloha. Andao hisakafo etsy. Hay! Andao ary e! Ety an-dalana izany tsika no misakafo? Eny akia! Toy ny atao hoe tsakitsaky. Rehefa mba te hanalazo dia maka ety. Mety kosa ko. Eh, ka eo ary e, ataovy ny komandinareo, asio tonona akoho iray mba hoa a. Dia ahoana akia? Vizaka? Aa, tsy vizaka izany aho ko. Satriko foana aza handehandeha ohatran'ilay teo reniko. Sady tiako be daholo koa aloha ireto akanjo hovidian-dry ireto fa tena misaotra akia, tena misaotra. Ee, tsisy tokony hisaoran-dry izany, fa zao. Ahoana akia? Ahoana ihany ny fanapahan-kevitrin-dry? Amin'ilay resaka fitadiavam-bola ve? Ieko. Ieko, tena mazoto aho ko! Tena mazoto be mihitsy aza! Dia ahoana ary e? Mila mihetsika ange izany ndry e! Ka rehefa tena nandinika dia hoe. Dia, dia ahoana akia? Ahoana? Hidina any ambanivohitra aho. Vao tonga any aho dia resahako avy hatrany Bebe hivarotra ny tany sy ny tanety ary ny tanimbary dia miroso avy hatrany amin'ny fihariana aty aho. Tena mety be izany hevitry ndry izany. Aleo mihitsy kay tonga dia tsy miandriandry rehefa hanao zavatra fa manjary mandany fotoana fotsiny. Eny akia, fa hono ho ahy e! Za ange ka mbola tsy nety-ndry any amin'ilay tranombarotrareo e! Hay ve e! Aleo kay rehefa miverina avy miakatra ndry dia mijery azy tsika. Tsy te handalo any an-tsena mihitsy ako, manjary tonga dia miasa. Nefa ndry mba aty ve dia ilaozako hivarotra any? Ko maninona moa e! Za ange afaka manampinampy an-dry e! Amin'izay koa aho mba sady mizatra kely. Eii, ndry foana akia izany fa aza maika a! Tsy zava-tsarotra ange izany e! Ndry olona matsilo saina be ihany fa tsy le tambany donendrim-belona be ireny akory. Mba mahita lazaina koa akia ndry ty ka! Ka marina izany? Angaha moa lavitra ny trano eto le tsena e? Lavitra ihany an! Angaha vita ditongotra le izy amin-dry? Tsy maintsy mitondra fiara na mandeha bus tsika. Hay ve e! Eny kia! Fa zany eo ihany fa ao aloha andramo le akanjon-dry jereko e! Hay! Andraso vetivety ary an! Hum, aleo ito aloha ny andramako voalohany. Ie. Aa! Maninona? Angaha ohatr'izao ny fampidirana azy e! Fa ahoana e? Fa angaha tsy aty ambany tony? Ao ange ndry e! Mankanesa aty akaiko aty. Ie. Zao indray mahafatifaty kely ery. Kay! Oay, fa andraso aloha fa misy olona mandondona izany. Ho avy ô! Kajy! Dia ahoana akia? Bonjour! Angaha tsy ao Ravonjy e? Mandroso aloha e! Lasa mivoaka vetivety any izy fa andraso eo. Mety efa hiverina angamba izy izay. Fa nankaiza? Za ange miantso an'i Lery fa mi-sonner libre fotsiny e! Ka ny telephone-ny ary navela amin'ny charge-ko. Mety nataony silencieux koa angamba dia izay no tsy nahenoanay azy. Nay? Angaha moa tsy ndry irery ny ato ka hoe nay? Sa moa kôtina hatramin'ilay zaza vao mitsaika ao an-kibo ireny? Iza no nilazanao azy izany? Misy sipa avy any Ambahiaka izay lesy ao ah! Voan-dalana nentinay ho an'lah. Aza mampiomehy akia! Sipa avy any Ambahiaka koa ataoko inona e! Ka raha tsy inona ny bandiko. Akombony ny vava! Jereo aloha vao miteny be! Ao, ao mandroso letsy a! Inona ny ataon'lah ry ireo amin'ny salon fa avia mandrosoa aty. Ary manja kosa izy izany a! Tsy nampoiziko indray ity. Oay! Ndry koa akia e! Mihenatra be aho, za ve mbola vao misolo akanjo dia. Shh! Inona ary ny mahamenatra an-dry eo e! Olona cool be eo sady tsy maninona izany. Manahoana tompoko ô! Bonjour ndry! Hay ve misy anjely manja kely ohatr'izao tato dia tsy mba niteny koa ry Felana e! Soavola lesy ny anarany a! Akama be aky io a! Izy kosa akia mikajy ry Soavola, mpiara-miasa aminay sy Vonjy no sady namana tsy mifankafoy. Ha, ndray! Tsara anarana akia nareo ry Soavola ka! Aiza koa e! Faly mahafantatra anao aloha e! I Kajy moa izy teo? Eny kia! Ndry io ary izao efa vita ny kajikajy any an-kandrina sahady ny momba an-dry rehetra ko. Aza dia mampime eo akia ndry a! Laingana akia izany a! Ny tena marina dia mahay mikajy sy mikoja fiainana sy ny zava-misy aho e! Izay ny antony nanarako natao hoe kajy. Eo dia mahazo vahana sy mandoka tena indray ny voay an! Ka tsy izany aza ve ny antony itazomanareo mpiara-miasa mavitrika hatreto e! An? Eny hoa e! Fa izany eo ihany e! Fa tena manja kely akia ndry ry Soavola a! Mahafatifaty kely. Indrindra moa fa miaraka amin'ity akanjo fleury kely ity. Mitsaona anie e! Manja anie izany e! Ianao koa re dia tena mahamenatra ahy ko! Aza mihafahafa akia Soavola a! Olona be sangy sy be vazivazy be nge io e! Zaza be! Laingana akia izany fa tena marina izany a! Mahafatifaty ahy nge ndry e! Ory, fa nga efa lasa nody Soavola no ianao irery no ato an-trano e? Lasa nody ahoana koa e? Ka nankaiza ary e? Sa efa nahatokana mandeha irery? Aa, tsy nandeha irery izany izy fa nisy mpitantana. An? Tsy azoko. Angaha naray lambany ianao vao nahita an'i Kajy? Angaha teo ry ry? Ie, niandriandry anao teo ary iziko, dia lasa nitondra ny soavola mivoaboaka any. Ela loatra ianao e! Fa taiza tokoa moa ianao ity e? Ka za le hijery sigara teo iny hoy ianao? Maninona? Hitan'i Sam sy ry Dede tany aho dia hum, tsy namelaniko. Dia nirevy indray izay? Ry zalahy mbola mirevy be ao fa za nialako. Za no tadiavo ny hiantoka azy eo. Fa hono hoa? Hum, inona indray? Tsy tezitra ve Rakajy? Ohatran'ny hafahafa ihany aloha izy tamin'ny voalohany niditra teo an! Fa vao nahita an'i Kala Soavola izy tonga dia lamina. Hay kosa, heveriko fa romotra be tamin'ilay sera tsy vita tamin'ny zoma iny lery ko. Tsy vitanao ahoana e? Vitako! Ny deba ve no tsy eo dia hisy zava-bita ary e? Diso be ianao raha izany. Fa ahoana? Efa vitan-dry zalahy ny afera. Mission accomplie. An? Ahoana koa izany? Izany hoa. Aza manao izay hampiakatra ny tambaviko eo koa ity ianao a! Izany no vavany teo e! Tsy miandry an'izay tsy afaka an'izany intsony hono e! Fa an'izay mbola tsy hanao fa ny gramme tsy maintsy vitaina. Ke kosa e! Ah! Tsy manaiky an'izany aho a! Tsy maintsy mahazo ny anjarako amin'io aho, farafaharatsiny 20%. Za ve no nahita an'i sera dia ry lerony ny hitavandra azy? Sady izy ohatran'ny lasa miseho milay be an! Aleo fa tsy hanaiky an'izany mihitsy aho e! Zavatra vola tsy toko tsy forohana ange ry Felana ny azo tamin'iny raha vita e! Za zao nihevitra hoe hiandry azy zalahy dia tonga vao atao. Diso be ianao. Ahahaha tsy mety kosa izany a! Tokony sera hafa no serainy fa tsy ny zavatra ikambanana. Aleo ho avy eo hanaovako azy. Fa aiza re ity soavola keliko re razako no mbola tsy tonga ihany e? Efa ho tapa-bolana izay kalakely mbola tsy miverina ihany fa any dia any. Tsy re maty tsy re velona. Marina raha tsy ho faty irery amin'ny alahelo sy ny fieritreretana azy ato aho. Fa nahoana re ry Soavolana dia foinao irery ety ity izaho e? Ao mandrosoa dia mazoa toerana akia ry mpanjaka vaviko a! Hay kajy koa o! Mpanjaka ahoana koa? Hita fa mpanjaka vavin'ny fokoko. Mpanjaka vavin'ny hatsarana. Péché, za koa ve te ho tsara noho ireto zanak'Iarivo mamiratra sy tsara haingo ireto? Ohatra, f'iza milaza amin-dry fa misy mahatsiry an-dry ireny amin'izao ka? Angaha ireny fitafy novidiako hanaovan-dry ireny ratsy ka? Itsy misy fitaratra dia ndana mijoro kely eo ange mijery bika e! Ho hitan-dry tsara amin'izay hoe tony ahoana ndry amin'izao? Ko raha tsy mahalala menatra ko. Mandana re jereo vetivety fa nga eo misy mahita antsika? Ny serveur mbola lasa nanao ny commande-tsika. Retsy mpisipa retsy indray variana mifandamoro. Tsy handany andro anara-maso ny ataon-dry mihitsy. Andraso ary hoe. Ndray izany tombanana e! Tena raitra ity soavola ity ka! Enao indray aloha dia saribakoliko androany e! Oay e! Hay ve ka toy izao aho e! Manja tokoa aho, tsara tarehy, tsara bika. Marina raha tsy zaza kay mbola tsara noho i Felana izay noheveriko fa mpanjaka iny. Kay tena tiako aho. Hay ve ka ohatran'izao za ty e! Ie! Ah! Avia amin'izay aty fa tsy tamana be eo. Angaha tsy hoe menatra indray ty ianao ka? Variana teto re ary kajy a! Ka miverena amin'izay fa mangina re reto aho e! Ohatrizay, ary toa novaina hatramin'ny famindra ny marina niala teo. Kajy a! Ahoana akia? Tsy lainga akia fa tena tia tokoa elah e! Han ndray! Faly aho rehefa tsapan-dry izany ka! Dia hividianala an'izay tiako aho izany e! Inona izany ohatra? Ka ohatra hoe akanjo, kiraro, poketra lela-maody be ireny, solomaso, lokomena, maquillage, ny vernis sy ny sisa koa e! Ohatran'ireny ananan'i Felana ireny ko! Hay ve izay izany fotsiny e! Maninona? Na mbola hiteny aza indray hoe hividiano fiara dia mbola voavidintsika izany. Soavola! Ahoana akia? Fa ahoana marina moa no tena kajin-dry ity e? Tsy azoko. Izany koa ve dia tsy azo? Fa inona ity ndry tenenina e? Fa angaha moa izao no nifanarahantsika an? Felana a! Inona e? Tonga dia vatano akia ny resaka fa aza aolakolaka a! Fa ty ndry ka an! Fa za maninona ka? Maninona maninona ndry inona fa lozan-dry misary zoreraky ny tapo-tanety manara-body an-kajy fotsiny no ho avin-dry tsy mba sain-dry kely akory. F'iza moa no milaza amin-dry fa tsy misaina an'izany aho e? Ndry ange ry Soavola ka efa ho ray volana zay no mipetraka tato e! Ndry amin'io an, sady tsy mandeha nivarotra an'ilay tany avotan-dry akory no tsy miantoka ninininona ato na sakafo na hofa-trano. Ndry ty tena tsisy saina mihitsy ka! Any indray akia, tsy nampoiziko hoe ndry nanao fiteny amiko ohatran'izany. Chut! Tsy ampoizina ahoana e! Tsy hain-dry marina fa na izaho na Vonjy aza lasa miady noho ny nataon-dry. Mba mandiniha ihany akia ry Soavola a! Ny olona miasa mafy vao mivelona, ndry ity velomim-potsiny! Tsy lasa intsony kosa ka! Aleo ndry midina amin'izay mikarakara ny tany any ambanivohitra sy miverina mivarotra saribon rehefa tsy hiasa fa tsy faly milangalitika eraky ny tanàna mampitera-bika fotsiny itony. Aa kosa akia! Za tsy te hiverina hivarotra saribao zany tsony, tsy tamana any ambanivohitra any zany tsony aho, za akia hijanona aty a! Dia mitedava zany trano dia manofa trano e! Ndry koa efa manana ankazo rahateo hanampy an-dry. Resaho izy dia asaivo eto hanofa trano. Na raha tsy izany indray dia midina any ambanivohitra dia amidio ny entana dia voty. Tsy ho vitanay mandrakizay mihitsy mantsy ny fiainan-dry fa sarotra ny andro. Marina akia izany a! Aleo fa hiresahako kajy dia hitady trano aho. Izay mihitsy. Sady ary akia misy trano kelikely tsara kely mety amin-dry a! Aiza akia? Any Andohatapenaka. Miresaha aloha ndry sy kajy a! Dia entiko any nareo rahampitso. Hum. Iray volana tokoa moa izany izay no nahatongavako teto Antananarivo. Tena tamana aloha aho e! Sady sambatra ery aho manana an'i Kajy, tovolahy sady bikàna no mpanam-bola. Fa mba inona tokoa moa izany ny asan'izy iny mahatonga azy be vola be ohatran'ireny e? Toa hoe miara-miasa amin-dry Vonjy sy Felana. Nefa ange na i Vonjy sy Felana aza toa tsy mba hitako miasa izany akory ny atoandro e! Fa ry zareo aloha samy tena be vola be daholo e! Ilay tranombarotra nolazain'izy ireo tamiko hoe tantaniny koa tsy mbola hitako foana hatramin'izao. Mbola tsy nisy nety nitondra tany aho na i Vonjy na i Felana na i Kajy. Fa maninona ary? Sa ve tsy tiany ho hitako fotsiny tsotr'izao e? Dia iza izany no mivarotra any? Raha araka ny filazan-dry zareo mantsy an, fony tany ambanivohitra niresaka taminay ireny hoe sahirana be aty fa tsisy fotoana mihitsy. Nefa ange ny fahitako an-dry zareo dia olona miadana e! Izay any ambanivohitra aza no tena tsisy fotoana noho izy ireo rehefa tena nataoko ny fandinihana. Zay a mifoha amin'ny efatra sasany maraina, tsy mipetraka raha tsy misarin'afo eo am-pototry ny afo kitay manokona ny sosoa hariva. Ry zareo nefa aty tô miliba fotsiny ny atoandro. Felana mandeha mitety tsena mitady lamaody miaraka amin'ny namany. Vonjy miondri-dava manao soavaly an-tany manompo an'io fiarany io isan'andro. I Kajy manana fotoana irahana amiko foana isan'andro. Sambatra ka! Mba te ho toy izany foana koa aho. Aa, rahampitso ihany aho dia hidina e! Amidiko ny tany rehetra. Bebe koa moa tsy sarotiny rahateo. Mifoha maraina dia mba miantsena kely atao voan-dalana ho azy dia manainga avy eo. Ary aleo matory amin'izay fa sao tsy tafafoha maraina eo. Bebe! Oay! Kala zao vola keliko ry tony e! Fa taiza foana retsy ndry a! Za efa nitebiteby mafy mihitsy teto retsy e! Fa maninona an'izao vao mody e? Aia, aza dia totofana fanontaniana aloha ahy e! Andao hiditra aloha dia tantaraiko any. Manahoana aloha bebe, salama tsara? Manahoana retsy e? Any ray, niova sahady retsy ndry avy any ko. Tena mampiova mihitsy any ry bebe a! Fa ahoana retsy a? Tena mahasambatra any a! Zany ka tena fiainana! Humm, tantarao hoe retsy. Tena Ravonjy ity marina. Allô? Ahoana ilay ity Ravonjy a? Dia ahoana ny kajy? Mbola tsisy paika a! Efa tonga angaha kala Soavola? Mbola any am-pihinanana mangahazo letsy izy izay a! Aza atao lany izany kosa letsy ny ankiziko a! Tiako ange lty iny e! Fa elah kosa aloha no aza tratran'ny dedy be amin'iny a! Ha! Aleo aho tsy hiteny be! Ts! Aza manery loza letsy a! Marina raha tsy ho sahan'ilay kisoa vavy iny ny hamono an'iny anjely keliko iny lty! Fa feran'ny lisany ihany izany a! Aleo aloha avadika ny resaka e! Eny hoa! Ohatran'ny mila mihetsika fa efa manifinify ny paquet ato a! Tongava ary rahariva e! Misy sera milay be hitako aty. Zay ny antony niantsoako an'lah io. Tonga dia raketina izany e! Ok letsy a! Tamy a! Sur. Nanontany ahy Rakajy hoe rahoviana hono Soavola no miakatra? Fa tsika ve moa no tokony hahalala an'izany sa izy? Dia gaga aho ko! Fa za aloha sûr hoe mety maharitraritra ikala ny any satria tsy moramora ange mivarotra an'ireny tany ireny e! Ny hanao taratasy koa etsy andaniny. Eny ve tsy efa mahita lalana miverina aty e! Rehefa tsy mahita ve izy tsy hiantso an'i Kiajy any e! Ss, za mihitsy koa no hatramin'ny manao fanontaniana adaladala ko. Fa ahoana? Ko mahita lalana hanody ve izy dia tsy hahita lalana hiverina e? Dia gaga aminao aho. Zay fa vitako koa reto fitaovana entiko reto. Hidio tsara io trano io fa andeha hanainga izay a! Mahavità soa letsy e! Antsoy ihany aho ilazao vaovao a! Eny akia. Zay fa efa mi-klaxon zany koa ry zalahy ko. Lafo daholo ihany ity ry bebe ny tany rehetra. Faly be aho. Jere ange ny habetsahan'ireto vola e! Eh eh, manginy ndry e! Ndehana prime ireo dia omano ny dia. Eny re a! Ary aleo atao tsara toerana tsara anatin'ity sakaosy be ity reto sao misy very. Mitandrema tsara ndry ko any am-pandehanana any a! Matokia hoa bebe an kiala soavola kely. Zay bebe a! Dia tena handeha izany ianao anaka? Eny re a! Aza malahelo moa e! Tsy maintsy tonga aty aho maka anao vao vita ny tsena hivelomantsika any. Ilaozantsika ity ambanivohitra tanàna be fahantrana ity fa tsy mampivoatra. Eny retsy a! Mahita ny sosony rariny e! Dia aza adino ny mijerijery ny telefaonina fa miantso anao matetika amin'io aho a! Rehefa handefa vola aho dia miteny anao mialoha. Tadidio tsara ilay teny miafina nataontsika iny rehefa maka vola a! Eny retsy a! Eto moa no kitihana rehefa handray antso? Ie. Dia makato rehefa hijery message. Zao. Hita? Ie, tadidiko io koa. Soa ary retsy ity fa mba misy ifandraisana ko. Teo aho tena nitebiteby mafy mihitsy. Sady afaka mandefa vola ndriko. Mety mahitsy ny vidianandriko an'ity aky kala Soavola. Fa dia misaotra e. Endrey tsara izany zafikeliko izany an. Izay bebe a. Etsy ho fihiniko farany ianao. Veloma re ty kala Soavola. Veloma bebe a. Aza adinoina bebe kelinao ty e. Tsy manadino e. Ah! Tonga eto Antananarivo indray ity aho marina. Aleo aloha mipetraka kely maka aina e. Avy eo manaingana sakafo. Fa alohan'izany aloha, aleo antsoy ny kajy ka. Mba ilazana izy f'efa niakatra aho. Ohatry, toa misy mandondona koa izany. Iza ô? Felana ihany akia! Hay ve Felana e! Ao, midira akia! Efa tonga ndry dia tsy miteniteny an! Ka vao izao mihitsy nge za io no tonga e! Dia saika hitsilailay kely aho aloha haka aina fa tena vizaky ny lalana akia za zany a! Oh! Nanelingelina an-dry aho izany e! Za koa kia sendra nandalo tatsy amin'ilay namako tatsy dia niviliko. Nitsapatsapa fotsiny aho za dia nandalo fa tsy nampoiziko hoe efa ato ndry. Hay ve e! Dia ahoana akia? Nilamina ny sera tany ambanivohitra sa? Eny akia, efa vita akia. Zany ange ny somary nanaraika tany e! Nga? Ie. Dia nanahoana ka? Inona avy ny lafin-dry? Dia mba nanahoana ny vidiny? Mba ara-drariny ihany sa nalefa mora daholo? Namidy daholo ko. Angaha nisy tavela fa na le toerana nipetrahanay io aza nalefa. Zany? Ie. Dia ahoana hozy bebe andriny amin'izany ka? Aa, efa nifanaraka izay ka. Alamiko daholo aloha ny resaka aty. Ny tsena, ny trano. Dia alaina monina aty koa izy hiaraka amiko. Hay, mety kosa izany ko. Moa i Rabendrina ihany ange no nividy ny tanàna e! Dia mbola nomeny délai 2 volana ny bebe hipetraka eo fa amin'ny volana septambra vao ilaina ny tany. Ary hono hoa akia? Ahoana akia? Dia nalefan-dry ohatrinona moa izany izany zavatra notonotonoin-dry rehetrarehetra teo izany ka? 59 tapitrisa any akia izy rehetra. Ah! Vola be kay e! Ka mba amizay akia mba misy hijereko trano moramora aty dia mba tsy manofa, mety mahazo ve ki zany? Ie, mety mahita ihany fa mety le tsotsotra, no sady kelikely koa. Ndry mantsy mbola mila vola amle resaka tsena dia mila hain-dry tsara ny mitsinjara an'io vola io. Eny akia, tsy olana na tsotsotra aza fa rehefa azo isitrihana dia zay. Zay aloha e, marina ny an-dry. Fa mba ampio akia aho hitady an'izay a! Aza matahotra fitedavako e! Sitranay mantsy mba misy ipetrahanay sy bebe aty no sady manana fotodrafitrasa koa aho. Inona hono ndry no tsy mety amin'izany? Mety ka! Kajy raha toa efa hanohatohana anay. Marina izany sady hevitra mety retsy a! Fa le tsenanareo zany marina ange ki ka mandrak'ity ny androany ka mbola tsy natorin-dry ahy e! Eny tokoa! Samy varimbariana teo koa moa tsika ko! Tsy mbola tongako tany mihitsy ndry hatramin'izao. Ndry rahateo variana mifandamoro lava mikajy. Ee, aza dia be filaza eo akia a! Hitako! Dia rahoviana aloha izany isika no any e? Mba hitakitako mantsy amin'izany hoe izao sy izao no tokony ilaina sy tokony hatao. Eny kia! Aleo rahampitso isika sy ndry mandalo any ary e! Rahampitso koa mba malaladalaka kely dia afaka mitondra ndry ihany. Hey! Zay ary izany e! Fa ao aloha akia mba afody kely ah! An? Misy akanjo tiako be zay ary. Akanjo toy ny ahoana akia? Tena milay be akia izany ah! Hanina fotsiny ny indramako an-dry. 300 fotsiny akia ah! Dia soloiko ihany ny an-dry rehefa mankany an-tsena. Ndry koa akia e! Ataoko ahoana ary ny tsy hanome an-dry na dia soa vitan-dry tamiko fotsiny aza. Eny akia ko! Ka andraso ary alaiko vetivety e! An? Miteny nga ndry? Aa ka! Hum! Ty akia! Isao ihany aloha. Isa, ray, roa, hum. Ie, ampy reto kia fa misaotra betsaka. letsy ny atao? Matahotra aho sao lany tsy hahavitana n'inon'inona eto ireto volako. Teo mantsy izao Felana dia efa naka 300 ariary. Dia nomen-dry? Ka ataoko ahoana raha aminao no tsy hanomezana azy? Tsy ho tezeran'iny eo indray aho. Vava anie letsy ny efa nataony azay talohan'izao e! Za nasainy niala tao amin-dry zareo ireny. Ka na zany aza e! Tsy tokony nanome azy ianao. Tokony tsy nampahafantarinao azy koa aza ange hoe any aminao vola e! Fa maninona? Namako ange Felana e! Dia itokianao tokoa? Fidifidio ihany ny tena atao namana akia. Fa inona no mahatonga anao hiteny an'izany e? Tsisy fa zay ihany e! Fantatro tsara raha i Vonjy sy Felana. Efa vonona ve ianao e? Eny letsy e! Ka andao amin'izay ary hanainga e! Tsy hitako hoe inona no hianahanahana eto. Ndao e! Kely ity sisa e! Ary mahavidy ihany ilay trano a! Somary mafimafy kely. Zay, ao midira amizay. Oay, fa izy nareo? Aza mihetsika! Avohay ny vola raha tsy te ho faty! Vola? Aza mody fanina ry kiala kely ty a! Haka azy moramora ndry sa miandry tairina kely amin'ity basy ty an! Mba aoka re tompoko ô! Tsy misy vola omeko anareo izany an! Olo-mahantra ange za e! Aza mampiesona e! Aleo tsy vonoina fa mampalahelo. Ao alaiko avy hatrany ny vola dia aleontsika manainga fa ela be zany. Vita ve? Mba aoka re tompoko ô! Ho fona re a! Tsisy vola zany hoa ato amiko. Efa nalefako any amin'ny banky ny vola. Olo-mahantra ange ahy e! Ho fona re tompoko ô! Efa tsy hay tanako ity ny vola, ndao hiala. Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo! Andao handeha mafimafy fa misy olona mivoaka ireny. Tratra eto isika. Vonjeo e! Vonjeo ra olona! Mpangalatra e! Mpangalatra! Mafimafy ianao e! Misy manaraka isika. Ka tsy afaka. Maizina be koa tsy mahita ny masoko vitsy a! Aiza ny tanana dia andao haingana ity fa tratra eto ihany a! Io, iza ianao? Andao hisitrika amin'ny riarak'elatrano ry aloha. Saika ratsy iny a! Sempotra ry Vonjy a! Dia makà aina kely amin'izay aloha. Amin'izay efa lasa miverina any daholo koa ireny. Tena ratsy ilay teo iny a! Tsy nampoiziko hiantso vonjy koa ilay kiala kondrana iny. Hitako. Rehefa ohatran'ireny tonga dia tapenana foana ihany ny vavany no sady fatorana. Izay vao atomboka ny action. Andriamanitro ô, fa loza inona re ity soa androany ity e? Lasany, lasan'ilay tsy valahatra daholo ny volako. Tena very aho. Lasa aiza moa ny telefaoniko teo? Allô? Fa misy inona no mitomany e? Kajy a! Nisy namaky ny tranoko. Lasa niany daholo ny vola. Fa loza inona koa ity lazain-dry e? Izany hoa! Tena very ary Kajy a! Tapoho aloha fa tonga any aho avy eo e! Ody lty a! Ah, Rakajy marina a! Fa nahoana kosa lty a? N'inona? Za indray nanontaniana lah! Hazavao aloha ny resaka elah e! Ao mandrosoa fa inona koa ary ty? Tonga dia miaviavy be ohatry ny inona? Za le ty tsy handroso a! Maninona ny tafihan'ny lisany tao Soavola? Hein! Fa le ty koa ve efa lasa adala e! Ha? Tafihanay ahoana? Aza mody fanina lesy a! Olona mampalahelo kely iny ve lesy dia vitan'ny lisany atao an'izao? Hein! Aza miteniteny foana elah a! Inona no hidirako amin'izany? Tsy misy zava-pantatro izay lazain'lah. Ela be izany Ravonjy a! Avereno aty fotsiny ny volan'olona dia ampy izay. Ataoko hoe mirediredy elah ka ho tezitra. Tsy mimehy amin'lah Ravonjy a! Zavatra hafa no azo leferina fa raha momba an'iny ankiziko iny kosa ny kitikitihana dia mahita raharaha amiko avy hatrany a! Manginy lah! Tety be ny ankizin'lah fa tsy kiasovola. Fiainako manokana izany fa tsisy idiran'lah e! Avereno fotsiny ny volan'olona dia ampy izay. Tsisy letia e! Lany! Eny ary e! Hifankahita isika manomboka izao. Ataovy lty izay ataon'lah a! Ndehana mitory rehefa tsy faly, miara-midoboka tsika amin'izay. Tsy vanona elah a! Samy tsy vanona ihany lety fa aza mifampiteniteny a! Lasa fa mbola hifankahita isika e! Dia ahoana ny hevitra ry Felana? Inona ny atahoran'lah amin'izany e? Oadray! F'enao ty ve maharenina ny tsy naheno ny vavany retraretra teo e? Ny azy lesy vao mitsiry a! Ny ahy efa mamelana. N'inona? Henoy aho, zao dia izao aho an, dia ho any amin'i Dedy be. Hein. Fantatro mantsy fa tsy maintsy hamonjy an'i Kiasoavola iny izy niala teo iny. Hein. Atao izay hahatratraran'i Dedy be an'ireo dia hainao ny tohiny. Oay letia e! Zany ka tena olon'ny ketrika a! Amizay samy mihidikizo any izy sy le kia soavola iny. Ka zany hoa? Sady dedy be tsy hanaiky mora an'izao mihitsy raha mahatratra a! Zay fa lasa aloha za e! Fa ahoana akia? Efa izany nambarako anao izany ko. Lasany daholo ny vola rehetra vidin'ny tany. Tena idiran-doza ary kajy a! Vita ny amiko. Mahereza akia a! Zay ange no efa nolazaiko ndry omaly e! Mila mailo! Aty tsy mitovy amin'ny any aminareo izany. Mino ary kajy fa olona mahalala ihany no ao ambadik'izao a! Aiza no hahalalan'ny mpandroba fa misy vola vidina tany tato an-tranoko. Zao ihany aho te hamonjy mpitandro ny filaminana hanao fanadihadiana. Aza makany akia. Aleo andao omenako azy fa tsy maintsy fantatro ny nahavita an'izao. Tsy azoko. Ka na handeha ho any aza ange ianao, iza no torianao eo e? Na hametraka plainte contre X ara, lany vola sy fotoana any fotsiny. Marina ny voalazanao fa olona akaiky anao tokoa no nahavita an'izao. Izay ny antony nitenenako hoe aleo izany hanao fanadihadiana rehetra. Tsy izany ve nefa hisy fanantenana tsony ny azahoako ny volako e! Tsy taitra ndry fa. Aiza izao ny atao aty? Mahita raharaha amiko tena isany androany. Dety, fa ahoana izao e? Ahoana ahoana e? Inona no ataonao aty? Za indray ny anontaniana? Fa iza ireo ry kajy a? Mangina koa ity! Mangina! Kala mpangala-badin'olona ity! Tsy mahalala anaka tena Vadinao angaha no nangalarina avy hatrany dia midarodaroka ohatran'izany ianao e! Fa inona indray ity kala tsisy taiza ity a? Fa ahoana izao ry kajy a? Nahoana no teny fitahanao? Hay ve ianao ity ka olona manambady e? Hatrery ry kajy ô! Fa inona daholo izao mitranga amiko izao? Ity ve fa vendrana? Ho fona re a! Tena tsy tafantatra. Io tsisy mifonafona izany an! Tambalaza! Vonjeo re a! Oka re tompoko ô! Oka izay ry Dety a! Andao aloha hody ry Dety a! Any an-trano aho manazava aminao. Avelao izy fa olona tsy manan-tsiny io e! Hay mbola aroarovana ihany an! Efa mpangala-badin'olona mbola tsy manan-tsiny ihany mirenty renty! Tsisy mifanazava izany an-trano fa any amin'ny biraon'ny polisy isika mifanazava tsara! Mba milamina moa ry Dety a! Tianao higadra ve aho e? Tsisy milamina izany eo! Io ilay olona! Io e! Mpangala-badin'olona io e! Io e! Kelikely io! Miangavy anao re ry Dety a! Mba mangina fa tsy menatr'olona ve ianao e? Mpangala-badin'olona e! Io mpangala-badin'olona! Miangavy anao ary Dety a! Mba mangina fa tsy menatr'olona ve ianao e? Firenako ho an'ilay mpanitsakitsa-bady ity a! Areto ty ty telephone ty fa ty ihany ny tsotsoina ny vadiko isan'andro eo anadalana azy. Mipotika ty androany. Andray! Fa manina no itsakitsahanao ohatran'izany zavatra? Zao fa antonony ty a! Andriamanitra ô! Fa inona re ity loza mianjady amiko ity e? Ny tranoko nisy namaky, kajy namitaka ahy. Tena potika tanteraka ny fiainako e. Tsy mba nanadihady akory aho fa nanaiky nilangolangoana tamin'ny fanangolena sy ny tambitamby fotsiny. Andray re ry Bebe ô! Mividy ny tanindrazantsika. Very. Tsisy niangana na niriary aza. Lozako e! Za ty mangamangana sy maratra nanaovan'ilay ramatoa be iny ahy. Andriamanitra ô! Inona no tokony hataoko? Andeha ho any amin'ny felana rangahy aloha hilaza aminy amin'izao zava-misy izao. Ny hofantrano tokony naloa ity tsy lasa akory. Ato nefa tena tsisy tavela na ny ariary aza. Mafy loatra e! Fa nahoana ary? Ataoko ahoana no hilazan'i Soa an'i Bebe? Soavola, ry lanitra ô, fa naninona ndry? Mba afaka mandroso ve aloha e? Fa nisy inona akia? Nahoana no dia mangamangana sy mivotivoty be ohatr'izao daholo ny tena-ndry? Angaha koa ity ndry mitomany toa bongo maso be? Loza akia ry Felana. Fa nisy inona? Mafy ny mahazo hafa vonjeo aho. Very tanteraka akia. Mipetraha mihitsy aloha ndry e. Andraso. Andrasako aky rano mangatsiaka vetivety. Ty dia itony sary ndry. Zay. Dia tantarao amiko amin'izay. Misy inona? Felana, voafitaka kisa. Voafitaka iza? Paikady fa iza indray e? Fa ahoana? Fa maninona akia nareo no tsy mba nitsotra tamiko hoe efa manambady izy ah? Soavola. Ataoko ahoana ary ny hanakana an-dry amin'ny safidin-dry? Fantatray tsara fa manambady izy, saingy ny fantatray farany dia efa nisaraka zareo. Moa sady tsy mipetraka aty intsony Dedy fa lasa any Turquie. Ka tokony niteny tamiko nareo dia tsy ohatran'izao ny fiainako. Manampy izany koa sady tena tsy zakako an! Dia lasa mpandroba daholo ny vidin'ny tany. Maninona hoe ry Soavola? Very akia ry Felana, vonjeo akia, tena potika akia ny fiainako a! Fa loza inona re ty ry lanitra ô? Fa ahoana ny trangan'izany e? Tongava mpamaky trano tao aho alina, namana ny tamin'ny basy aho, tsy afa-nikofoka, tsy afa-niantso vonjy aho raha tsy efa vita ny sitrapon'ilay tsy manjary. Dia tratra? Tsy hita popoka izay nanjavonany vao nitsofoka elakelan-trano. Tena loza koa akia izany ka. Ampio akia a! Na vola ataoko sakafo sy andoavana hofan-trano aza anie akia ka tsy misy e! Mila ho vaky akia ny lohako a! Alamino ihany aloha ny sain-dry sao dia lasa adala tsy fidiny aty ka! Ndraso fa omeko 8000 ariary ndry aloha andoavana hofantrano. Ty. Misaotra akia. Dia aty misakafo atoandro fa tsy maninona izany. Eo tsika sady mieritreritra an'izay tokony hatao e. Malala a! Malala ô! Aty ambony letsy a! Miaraka amin'i Soavola ato aho. Soavola? Fa maninona aty koa kiala dondrona iny e? Soavola? An? Fa maninona ndry? Angaha tsy tena mampalahelo be ny manjo azy ry Fotsy a! Fa nisy inona? Fa zao e! Zao ny vokatry ny hetraketraky ny hafa. Ny anao koa tsy tonga dia lazaina dia lazaina fa. Henoy ary fa ho tantaraiko. Tonga sahady indray ity mitady fandoavana hofantrano. Roa volana izay ny hofantrano madama be aty. Efa mitakotaky ohatran'ny reniny ireny izy isan'andro. Marina tsy efa handondona varavarana eo indray izao ve ny? Aiza re aho no hahita vola handoavako hofantrano aloha e? Ry Felana koa hitako efa leo sy tofoka ihany mahita mangataka lava sy ny takarina sakafo lava any. Ary maninona moa raha ndeha handramako antsoina amin'ny taxiphone ny kajy e? Nefa aa ka! Tsy ho fatin'ilay kisoa be iny ary tratra mianjoanjo amin'ny vadiny eo. Dia aiza ary nefa ny hahita vola e? Za koa ty efa mba lany aika ihany mitady asa fa tena ganagana nitety asa aho ty. Ny tratra mangana, ny hanina tsy azo. Eh! Mba nanao ahoana tokoa ary izay bebeako izay e? Na ny vola nalefa ho azy aza tena tsisy intsony. Oay! Fa tsy efa tapitra tamin'ny faha-25 ny volana teo marina tokoa moa ny délai nomena anay hipetrahana ao amin'io trano io? Andriamanitro ô! Dia ahoana re e? Tena tokony hiantso an'i Bebe aho. Nefa ange ka tsy manana afa-tsy 700 ariary aho e! Raha hiantsoako azy ity dia inona indray no ataoko sakafo? Humm. Aleo rangahy miomana dia mankany amin-dry Felana aloha dia mba iangaviana izy ah. Dia izany ry zareo ah. Mba miangavy anareo mivady ah. Za manokana aloha ry Felana dia tena tsy afeniko fa tofoka tanteraka aho amin'izao ah. Lasa sarotra be ho antsika ny probleman-kialakely ity. Ka na za koa azako te hanampy an-dry izany fa tena tsy possible mihitsy ny leo hiverenan-dry hipetraka ato aminay a! Hain-dry ihany f'efa ho teraka aho. Ny raharahanay anefa mbola etsy andaniny tsy maintsy atao atsy ho atsy. Ny fiainana koa miha-sarotra sady miha-mafy andro aman'alina. Hain-dry ihany e! Raha ny trea ry reto dia tena tsy afaky ny hanampy ahy izany nareo. Za manokana aloha ry Soavola tena tsy afaka ny hiambo aho a! Felana ny tsy haiko. Zay fa lasa aho e! Mbola hanao entretien ny fiarako koa aho io. Mandana letsy a! Ataovy saucisse sy haricot vert ny laoka akia! Zay zao no mba tsarotsaroany ny vavako a! Eny hoa fa mandehana amizay. Dia ahoana akia ny atao an-dry amin'izany? Ary raha izao indray ary e! Hum, mihaino an-dry aho. Mba raiso ary akia hiasa ao aminareo aho, na dia hibatabata entana ao amin'ilay tsena fotsiny aza. Tsy vitan-dry hoa ny asa ao. Lahy be daholo aza ny miasa ao ry kala mikolay daholo ko maika fa ndry tsisy fika akia izany a! Ao akia fa hiezaka, za ange mba efa zatra mibatabata sy niasa mafy ihany tany ambanivohitra e! Tena tsy mety hoa mantsy andry fa ndry ty koa o! Andray akia. Humm, mahita hevitra hafa indray ary raha mety amin-dry e! Hoe ahoana? Sady ataovy malakilaky ny resaka ndry fa za ange mbola maika etsy eny e! Raha ohatra ary ka mba omen-dry entana indray aho amidiko e! Dia averiko ihany ny mason-karenan-dry rehefa mba mahazo tombony kely aho. Soa vola a! Fa tsy hitan-dry ve ny vavan'i Vonjy teo e! Lasa mametraka olana be ho anay hoa ny fifin-dry. Handray akia. Ka sarotra amiko akia ny hanao an'izany a! Efa fantatro koa fa tsy hanaiky an'izany izy. Olon-kendry ny ahy iny. Tsy hoe hisarotsarona sy hidongidongy aminay eo akory ndry dia ho babin-dry ny amin'izany ny fony. Ny tena marina akia tsy hisy an'izany tsena izany koa aty a! An? Aa ka! Efa namidy hoa mantsy an-dry ilay tsenanay e! Tena marina ve izany e? Eny hoa! Sady mandehana amin'izay ndry mandeha ka! Dia aza manelingelina aty intsony sao dia manadala ny vadiko aty koa! Andray kosa akia! Za ve akia te hanao an-dry an'izany? Sao dia mba tsy ndry kosa ary ity ry Felana a! Za tokoa akia ity a! Sa lasa pahana ny mason-dry? Haiko tsara ange raha i ndry e! Regny ary ndry vao nahita ny kajy, avy hatrany dia tsy naharay lamba. Maika fa rehefa very fihinanana vany ndry tsy hitonatonana aty amin'ny vonjy aty indray? Logique be zany. Antray akia, tena tsy nampoiziko. Zavatra tsy eritreretiko mihitsy ange ny lazain-dry ahy e! Hum! Mandehana mandeha any amin'izay ndry ka! Tsisy omanako. Iny! Iny aloha misy 5000 dia iny aloha haingana ka! Ty ve akia vita n'inon'inona akory ah! Afaka haka an-dry voanjo akia iny dia amidio ah! Dia ampitomboy tsikelikely. Eny ary e! Misaotra akia ah! Zay! Oay! Fa tsy ho voa ve izany varavarako izany e? Fa nisy inona re e? Andraso aloha hihazakazaka jerena hoe. Andriamanitro ô, fa ahoana izao e? Toa zara raha misy entana sisa ato an-tranoko. Ireo, ireo an-tokotanin-dry madama be ireo daholo ny entako sasany. Fa ahoana koa ary izany? Aa! Aleo rangahy makao aloha dia anontaniana. Andriamanitra ô, fa inona foana re ity loza manjo ahy ity e? Ho aiza aho? Hody any ambanivohitra tsy misy intsony any na ny ray aza. Ny hafaram-bebe azy ity tsy haiko hoe nanao ahoana. Izaho tsy sahy miantso azy. Marina tsy ho lasa adala iny raha ilazako an'izao mahazo azy izao. Hijanona aty aho na ny trano isitrihako aza tsy misy. Ny mba fananako nalain-dry madama be daholo anefa ny hofan-trano tsy voalohako. Dia ho aiza aho? Ry felana tsy mety handray ahy intsony. Tena potika ny fiainako e! Aiza re ianao ry dadabe amin'izao e? Raha mba nanaiky ny teninao mantsy aho tsy nisy an'izao. Sao dia mba alahelonao tamin'ny fivarotako ny fanananao koa ary no mahatonga an'izao rehetra izao e? Arivo tsy ny andro. Tsy maintsy hipetraka eto amin'ny sisin-dalana eto aho samy miandry ny andro haraina. Ry Antananarivo, ny jiro sy ny trano eo aminao fotsiny no mirantiranty sy mamirapiratra. Fa ny fiainana nampiainanao ato feno fandrika sy fitaka. Izao sisa no niafarako noho ny fitiavana ny hahita anao sy hiaina ny fiainanao aminao. Hay ve ka toy izao ny fiainan'ny olona aty e! Jereo izao tony, mivaro-tena, mihinjinjy amin'ny zipo hatreny am-poto-pe amin'ity andro mangatsiaka. Roa indray e! Misotro sy mikoka. Miteny ratsy fahararaky ny arabe. Ireny mody amin'ny fiara ireny kosa indray dia tsy hay intsony na olona tsara na ratsy fa misinenika anaty fiadanana hamonjy fodiana sy mipody fotsy mafana. Ary ity za, aiza ho aiza ny anjara natao ho ahy eto aminao ry Arivo a! Hum. Ry misy ramatoa be iray. Maninona moa raha makeny akaikiny io e? Sady io koa ity izy raha tsy irery mampalahelo ery. Manahoana bebe a? Fa manonofy ve aho e? Ah! Bebe! Bebe! Ka Soavola! Ka Soavola tokoa ve ry Tompo ô? Izy koa ity manoloana anao ity ry bebe a! Fa ahoana no nahatongavanao taty? Soavola, fa ahoana e? Nahoana no dia nafoinao aho? Taiza ny tany tsy tongako nitadiavako anao? Loza anie ny nahazo ahy ry bebe e! Tena mifona fa tsy fidiny ho ahy izao. Fa ahoana e? Maninona eto amoron-dalana eto ianao? Henoy ary fa hotantaraiko anao ny zavatra nitranga sy nanaovan-dry Felana ahy e! Anjara anako. Very tanteraka izany isika. Tsy hitako izay atao ry bebe a! Dia tsy nisy trano nonenana intsony aho fa noroasin'ilay madama. Ny entako lasany daholo ny saran'ny hofan-trano tsy voalohako hono. Dia izaho izao hitanao tety izao. Mafy loatra ry bebe a! Tsy nampoiziko toy izao e! Dia lozantsika mianaka e! Dia ho aiza ny tany alehantsika izany? Tsy haiko ry bebe a! Tsy manana afa-tsy 3000 aho sisa ity, amin'ilay 5000 tany amin'ny felana. Mba olon-doza koa ilay felana felana iny raha izany. Fa izany aloha eo ihany e! Fa taiza izany ianao no nahita vola natao saran-dalana niakatra taty? Vao nigadona ny fe-potoana ipetrahako farany tao amin'ny tranony dia nasain-drahalahy niala aho fa ilaina hono ny tany. Nipetraka tao amin-dry Dasolo aho nandritry ny andro vitsivitsy dia nanomboka leo ahy koa ireo. Dia niandry ny antsonao aho saingy tsy niantso ahy mihitsy ndry ko. Dia nandraman'i Dasolo nantsoina indray saingy tsy nandeha mihitsy ny findainao. Dia namidiko ilay telefaoniko no nataoko saran-dalana niakatra hitadiavana anao. Nivezivezy aho efa ho tapa-bolana izay nitady an-dRiko saingy tsy hitako e. Izany ve ry Bebe? Tsy nampoiziko ho tanàna midadasika be toy izao kay ilay Antananarivo ka very aho. Lany ny ambom-bola teo an-tanana. Tsisy naleha no sady tsisy onena. Kivy ary ikala dia izao hitanao teto izao. Efa ho tapa-bolana aho izao no nitoetra teto. Nanisa mpandalo sy nijery saingy tsy nahita na ikala felana aza. Andray re ry Bebe ô! Efa nisakafo izany ianao e? Eh, efa hatramin'ny atoandro aho no tsy nisy nohanina intsony. Ka ndao ary hividianana hanina etsy ianao sao dia marary eo e! Ny andro koa ity mamanala dia mamanala. Oay, sy ny sisiny ry Bebe fa misy fiara mifanenjika ireny a! Tena mifampitifitra izy izany. Fa inona ireto ry Soavola? Mpitandro ny filaminana sy mpangalatra ireo mifampitifitra ireo. Vaky kodiarana ilay fiara ry dia tsy afaka mandeha intsony. Fa, fa tsy. Fa misy inona re tsy ity a? Ilaozan-dRiko mihanahana fotsiny eo fa tsy andao hitsoaka fa sao voatifitra eto a! Bebe a! Ahoana? Fiaran-dry Felana io vaky kodiarana io. Ahoana tsara? Tsy re fa reny, reny taritin'ny zandary mivoaka avy ao ireny ry zareo. Ooh! Tena ikala Felana tokoa ry Tony a! Andao hoe anontaniana eny ry Bebe e! Sady efa niato koa ilay fifampitifirana teo. Tena mifona Rasefo a! Tena mifona e! Aoka moa Rasefo a! Angaha tsy mba azo alamina mihitsy izy ity e? Kajy, Vonjy, Felana. Soavola, any indray. Izao ve sisa no niafaranao? Tsy faly ianao ry Kajy a! Simbanao ny fiainako. Tsia akia, tsy fidiny ho ahy ange e! Manampy an'izany, haiko izany dia iray tsikombakomba mangalatra sy mamaky trano nareo reto fa manova za mody miady fotsiny e! Mazava izao hoe nareo ihany no namaky ny tranoko. Reo, reo no namaky ny tranonao re ry Soavola a! Vonjy, Felana a! Ahoana izany? Sisa an'izany akia a! Ndao manaraka anay fa lava loatra izany e! Oka mora sefo a! Ao fa amboarinay milay nareo fa avelao zay e! Mangina ny vavan'lah sao elah no amboarina eo. Tena mpamosavy malemy, namana manindry ny vondry ry Felana, tsy nampoiziko. Dia vitan-dry ve hoe kala felan-doza tsy manjary faty tiany nandany ny vidy tanindrazanay a! Tena zaza tsy manjary, tsy faka taranaka. Mifona e! Mifona akia! Aok'izay ve fa ampy amin'ny fandevilevenareo. Efa manefa ny saziko ange za e! Dia zakan-dry ve izao akia? Zaza tsy manan-tsiny ao am-bohoka dia efa hiara-hizaka sazy amin-dry aty sahady noho ny hadalan-dry. Ok akia izay ry Soavola. Ok izay. Henoy a! Misy vola akia ao amin'ny coffre-nay ao. Alaivo hivelomanareo mianaka. Amidio koa ny fanananay rehetra ho saran'ny vola vidin'ny taninareo. Dia mandehana. Mandehana nareo miverina any ambanivohitra any fa tsy mahasoa anareo mipetraka eto e! Aza mipetraka eto Iarivo eto nareo fa tsy mety aminareo eto. Zay fa mampamangy. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo. Tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Isoavola. Isoavola. Asa soratry i Nambo Miventso. Ireo namelona ny tantara, Daniela, Louise. Alain, Ony Mamy ary ny mpanoratra. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa.